Nilaza ny heviny manoloana indrindra ny fampidirana ponja ny mpanao politika Alera Marsone ny fikambanana tao amin'ny CST teo aloha Razafimahefa Herimanana. Nosoritany fa tsy dia mifanaraka amin'ny zava-misy amin'ny tany manaja ny demokrasia no misy eto Madagasikara. Ndo jerentsika indrindra ary izay fanazavana izay. Azo verina fa tarian'ny zavatra mampalahelo ireny zavatra mitranga ireny satria na tiana na tsy tiana dia ray aman-dreny lehibe. Ary nandray anjara amin'ny tolom-panafahana maro teto amin'ny tany sy ny firenena dia matoa Alera Marsone. Ny resaka tribonaly, ny resaka fitsarana dia tsy idiroko mihitsy ary tsy anjarako angamba ny salovana amin'ny asam-pitsarana. Fa eo amin'ny lafiny hoe etika politika kosany a dia veriko fa tsy mendrika no gadraina ny olona lehibe eto amin'ny tany sy ny firenena ireny. Amin'ny lafiny etika politika eran'izao tontolo izao dia matetitetika no voaroroy ohatra ny ireny ny mpanao politika, kanefa naiza naiza nihinana fa ny tany demokratika na any Frantsa ary Valéry Giscard d'Estaing zao voaroroy tamin'ireny afairana hoe avion renifleur ireny, nefany a dia président Mitterrand mihitsy a no misaka anazy tsy hiditra any am-ponja. Mitoraka izany Sarkozy, ny mpanao politika maro, fa dia eto amintsika zany a dia mba tokony hodiniana ihany satria karazana fampiroroana ny mpanao politika malagasy ireny, indrindra fa zay manohatra ny fitondrana. Ka anjara amin'ny filoham-pirenena mba mijery akaiky an'ireny a, fa raintsika ny tadiny hoe fitoniana zany na hoe réconciliation nationale mahitintsika amin'izao fotoana izao ny zavatra mitranga zany a, fa tena mifanipaka amin'izany satria misy mifanenjehana an'ireo mpanao politika zay heverina fa manohatra ny fitondram-panjakana.